Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 15 ny volana jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata faha 16 ny volana jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana mahakasika ny alon-drano, aoka hitandrina hatrany isika rehetra mpampiasa ny ranomasina na izany aza. Morontsiraka atsinanana. Tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy. Anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Herin-dranomasina avy ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angosy hatramin'ny Mahanoro, anorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Anozabena herin-dranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra itsy alin-drano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Farafangana. Anosibe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anosibe ny ranomasina, avon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na An'Ozabe ny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Manakaiky ny tanjona boba omby. Any an-kafa kosa dia ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na adindim-panonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.